Ya, fifaliana indray no hiarabako anao amin'ny anaran'i Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao manonona ny fiadanan'ny Tompo, fiadanan'i Jesosy Kristy amintsika tsirairay avy. Androany tsika dia manana lohahevitra vaovao indray dia tsy inona izany fa ny fanahin'ny fitaridretrana, ny fanahin'ny fitaridretrana. Ao anatin'ireny tsy fahombiazana na ao anatin'ireny blocage ataon'ny devolo ireny dia misy izy ireny tafiditra ao anatin'ireny ny antsoina hoe fanahin'ny fitaridretrana. Na dia efa tokony voavony zao aza ilay olona dia mitaridretra. Dia izay indray ary no jerevantsika an'ity androany ity dia manasanao hanaraka hatramin'ny farany an'ity vidéo ity vidéo fahatelo amby roapolo amby zato tsika izao ny anomboantsika azy dia araka izay voasoratra ty amin'ny bokin'ny Genesis. Fantatsika tsara moa ny tantaran'ny Lota raha nivoaka avy tao Sodoma izy. Izay no andraisantsika lesona. Ny ten'Andriamanitra moa izay manambara an'izay dia atao amin'ny Genesis Genesis toko fahasivy ambin'ny folo dia ny andininy faharoa ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy. Genesis toko fahasivy ambin'ny folo andininy faharoa ambin'ny folo. Dia hoy ireo lehilahy ireo tamin'ny Lota zany, mbola manana tokoa va ianao dia ny vonanty-lahinao sy ny vonanty-vavinao ary ny zanaka vavinao, ny zanaka lahinao, ary nazovy anananao atao tanàna dia ento miala amin'ity tanàna ity ireo, fa horavana ity tanàna ity satria efa mialehibe ny fitarainany eo anatrehan'i Jehovah ka dia naniraka anay Jehovah handringa anazy. Ny anjely zany eto miteny tamin'ny Lota. Dia izao ny tohiny, dia nivoaka Lota ary niteny tamin'ny vonanto-lahiny izay efa nanambady ny zanany vavy ka nanao hoe miainga mivoahan'ity toerana ity fa horavan'i Jehovah ity tanàna ity, fa nataon'ny vonanto-lahy no tahaka ny manao vazivazy izy. Ary noho ny tonga ny maraina dia nandondona ny Lota ireo anjely ka nanao hoe miainga ka ento ny vadinao sy ny zanakao roa vavy izay eto, fandrao ianao ary ringana no mieliky ny tanàna, ary raha mbola nitaridretra izy, lohany angalantsika lesona zany, ary raha mbola nitaridretra izy dia no tantanan'ireo lehilahy ireo ny tanany sy ny tanany vadiny ary ny tanany zanany roa vavy, fa namindra fo taminy Jehovah ka nitondra azy nivoaka ireo ary nametraka azy tany ivelan'ny tanàna. Ary izao no niseho rehefa tafavoaka tany ivelany izy dia hoy ny anankiray, mandosira no ny amin'ny ainao, aza mierika ianao na mijanona eny amin'ny tany lemaka rehetra, mandosira any tendrombohitra, fandrao aringana ianao. Eto ny ten'Andriamanitra dia milaza fa mety ho tratran'ity zavatra anankiray ity ny zanak'Andriamanitra azonao fanahy fitaridretrana. Raha zotsika ny tantara, ny contexte zany dia izao, niakatra tany amin'Andriamanitra ny faratsiana nataon'ny mponina tao Sodoma. Efa fantatsika tsara moa tantara zany hoe Sodoma sy Gomora zany. Na dia ny hirahira zao tontolo zao aza misy ny hira malaza be izay hirahin'ny olona amin'izao vaninandro misy antsika izao dia manambara mikasika ny amin'izay Sodoma sy Gomora zay. Natoro-teny kotsika dia efa maheno hoe misy zany tanàna Sodoma sy Gomora zany izay niravahan'Andriamanitra nandatsaka afo avy tany an-danitra mihitsy Andriamanitra handevina ny tanàna io. Matetika moa Andriamanitra rehefa tezitra dia mandatsaka afo avy any an-danitra, ary tamin'ny fotoana tamin'ny andron'ny Noa ihany koa Andriamanitra dia rehefa nanapatra amin'ny fahatezerana izy dia nandefa ranomorana 700 andro sy 700 alina tety ambony tany ary nisokafana daholo ny loharano rehetra dia difitra ny tanàna
hatramin'ny tendrombohitra dia tsy nisy hita sy tazana teny ambony rano afa-tsy ny sambo fiaran'ny Noa izay nasain'Andriamanitra namboariny nandritry ny 20 taona. Dia rehefa antenenin'Andriamanitra Lota hoe miala teto ianao fa handatsaka afo avy an-danitra, dia nanaiky ihany aloha izy nakatoky hoe taitra ihany izy ny amin'ilay fanambarana, fa nampitaitra ny vinantolahany koa izy ny karazany toroteny tamin'ilay vinantolahany mihitsy ny 14 hoe dia nivoaka Lota ary niteny tamin'ny vinantolahany, niteny zany nanambara ny zavatra hitany nasehon'Andriamanitra azy. Fa zao nefa ny zavatra niseho noraisy ny vinantolahany ho vazivazy zany. Rehefa indraindray tokoa ny reny révélation na fanambarana amin'ny fanahy masina reny ao anaty toroteny, na dia mpino efa zanak'Andriamanitra azy ianao, na dia efa mpino zanak'Andriamanitra efa kristianina, dia indraindray mbola misalasala ny amin'ny fanambaran'ny tenin'Andriamanitra, ny amin'ny fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra, indraindray moa mbola misalasala, tsy haiko hoe inona ny antony, indraindray mbola mitary hedretra tena ho ataon'Andriamanitra tokoa ve zany, za ve tsy angana, za ve tsy tantara foronana, fa andeha miantsaina zany, aiza misy an'izany, zay ny ataony vinantolahany Lota teto, fa andeha miantsaina zany, aiza misy Andriamanitra mitezitra zany, Andriamanitra fitiavana foana raha ngamba tsy izy Andriamanitra tezitra zany, ary zay no diso hevitra ny olona amin'izao fotoana izao matetika. Io Andriamanitra io dia mpamindra fo foana, io Andriamanitra io dia fitiavana foana. Vazabenao fa ny côté an'Andriamanitra anankiray de l'autre côté zany dia Andriamanitra tezitra isan'andro amin'ny mpanota na amin'ny mpanao ratsy izy. Izany andinitsoratra masina milaza zay dia vakitsika ny salamo sao dia verina fa hoe tsy mampitahotra indray paster. Ndao ny jerevantsika fa ao amin'ny salamo fafito andiny fa 1:20. Mitsara ny marin'Andriamanitra ary tezitra isan'andro amin'ny ratsy fanahy izy. Raha tsy bebany izy dia hanasany sababa, efa nanenjana ny tsipikany izy ka efa nampivonona azy. Tezitra isan'andro amin'ny mpanao ratsy, midika teny DM dia tezitra isan'andro amin'ny mpanota. Ry havana, zany tokoa ny Andriamanitra ivavahantsika io, tsy hoe Andriamanitra fitiavana foana izy, any foana no jerevantsika any amin'ilay côté anankiray, fa tokony mba jerevantsika koa ilay toetra n'Andriamanitra anankiray hoe mora tohin'Andriamanitra, mora tezitra Andriamanitra. Dia nanafatra ny Lota izy zany fa hoe oravana io tanàna io, Sodoma sy Gomora zany, oravan'Andriamanitra amin'ny afo mivaivay, afo avy any an-danitra. Rehefa io afon'Andriamanitra zay moa dia tsy afo kely zany, na hoe matin'ny rano, na hoe mila angalana pompier, fa ny afon'Andriamanitra zany tena tsy azo nizaniza atao ninona zany rehefa Andriamanitra ny tezitra. Dia zay le lazain'ny ten'Andriamanitra hoe zava-matahotra izy ny oazo ny tanan'Andriamanitra velona, zava-matahotra ny oazo ny tanan'Andriamanitra velona. Ry havana, zay mahatonga an'le hoe aoka ianao ino ny tenin'Andriamanitra ary ankatoy ny tenin'Andriamanitra zay lazain'Andriamanitra. Fa rehefa tsy mino ianao dia hoy izy ny tenin'Andriamanitra ho faty amin'ny tsy finoanareo ihany ianareo, ho faty amin'ny tsy finoanareo. Vinantolahany Lota maty niaraka tamin'ny mponina ratsy fanahy satria tsy nino zay nilazain'Andriamanitra. Indraindray nge misy ny olona mandrefy, indraindray ary efa kelikely ohatra le pasteur dia tsy inona koa izay vitany io. Indraindray tsy vao nanomboka izy ohatra, vao nanomboka tao amin'ny sekoly biblika dia tsy ny zanako faralahy mitovy amin'io, izy le rangahy anankiray zay. Ary ianao zany eny ho matsy an'ilay pasteur anankiray tonga tany amin'ilay toerana anankiray. Ary ianao zany eny firy taona moa ianao pasteur hozy izy, zao ny taona koa izy le pasteur. Ary ianao zany eny mitovy taona amin'ilay zanako faralahy. Zany tiany tenenina zany dia hoe zay ianao vao zaza vao tsisy ray ranomorana io ve no mba andeha hananatra amin'ny tenin'Andriamanitra. Ry havana, indraindray nge
reny olona iverina fa ho tsinotsinona reny mihitsy ny ampiasain'Andriamanitra. Ary zay ny tenin'Andriamanitra tamin'ny Jeremia zany mialatsiny manao hoe za tena mbola zaza Andriamanitra, iza minony teny ampitondrainao anahy. De izy Andriamanitra aza manao hoe mbola zaza ianao izy Andriamanitra, fa iteny zay ampiteneniko anao ianao izy ary laza zay saiko lazainao. De reny de jery ity iverina fa tsy mino an'le teny zay lazain'ny mpanompon'Andriamanitra. Zay zany anisan'ny sakana anankiray koa mahatonga tsy finoana ao anatin'ny olona de mandeha amin'ny fahitana izy. Eto moa efa fanerasera be loatra amin'ny finatolahan'ny Lota sy Lota ka lasa mpaminany tsy masina tany intsony izy. Efa zatra manao vazivazy amin'ny Lota ka tsy ninono intsony ny teny. Zay koa le hoe rehefa ao anaty toriteny de tsy de tsara loatra manao blagy, satria lasa tsy raisin'ny olona intsony le fahamarina ny tenin'Andriamanitra raha ampimiezinao foana sy no blagy foana anaty toriteny eny. Le blagy iny tadidin'ny olona fa le afatra tsy tadidiny. Ka iverina any amin'ilay lohevitrintsika hoe fanany fitaridretrana, ary raha mbola nitaridretra izy de nitatana an'ireo anjely ny tanana. Ny anjelyn'Andriamanitra zany tamin'izany fotoana zany de mampahery mandray atanana. Fa amin'izao fotoana zao moa tsy mila hoe mila mangataka ahita anjely zany zontsika fa fanahy masina ry havana de fa ampy ny fanahy masina. Ary zay mahatonga ny Jesosy ny teny hoe raha andeha aho za tomponareo, za tompony finoanareo, za mpamonjinareo, ary andeha de irako aty aminareo mpampionona. Izy no ampianatra anareo amin'izay zavatra tokony ataonareo, hitaridaranareo amin'ny marina rehetra. Zay zany izy ampy ny fanahy masina ry havana, fanahy masina. Zay mahatonga ny Paoly ny teny any amin'ny Efesiana 5:12 zay milaza manao hoe ary azo amamy divay ianareo izy fa amin'izany de misy fanarana-po amin'ny ratsy fa aoka ho fenona ny fanahy, aoka ho fenona ny fanahy masina. Zay ny tena zava-dehibe le fahafenon'ny fanahy, fampahirizana. Tamin'izany fotoana zany ny anjely de eo no niran'Andriamanitra fanahy manompo reo. Fa taloha ny olona anankiray zay toeran'ny fanan'Andriamanitra de mitoetra ao anatin'ny olona fanan'Andriamanitra ohatra ao ampaminany de rehefa tapitra ny faminany iny de esorin'Andriamanitra ny fanahy iny verina ohatran'ny olona normal indray zay. Fa amin'izao fotoana zao isaorantsika Jesosy, isaorantsika Andriamanitra fa tsy esorin'Andriamanitra ao anatintsika ny fanahy masina fa mampahery antsika io ary manolotsaina antsika. Amen. Zay tena zava-dehibe. Nitaridretra Lota sy ny vady aman-janany, taridretra. Io indraindray mahavoantsika kristiana ary eo le tiako ampaherezana anao tsy hoe tantara le tantaranao fotsiny fa misy fandraisana lesona amin'ny fiainantsika andavanandro sy amin'ny fomba fampipontsika an'Andriamanitra amin'izao vaninandro misy antsika zao. Inona ny fandraisana zany amin'izao vaninandro iainantsika zao? Ny fandraisana zany amin'izao vaninandro iainantsika zao de zao hoe indraindray be dehibe ny opportunité na ny occasion zay ahafahanao miditra manatsara ny fiainanao na hoe ahafahan'olona manampy ny fiainanao fa ianao indray tompoko no nitaridretra. Ohatra ny olona tsy vonona indray fahasoavana, ohatra ny olona tsy vonona ho amin'ilay fotoana sy le zava-dehibe zay atrehny atsoatsy de lasa votsitra ny occasion. Ohatra maty le olona na hoe rava tampoka le programme satria naniny taridretra tsy ny ianao ka ny olona efa vonona ianao mbola mitaridretra. Andriamanitra te efa vonona mihitsy ary efa nametraka tanàna anankiray zay tsy oravana, tsy oravako izy Andriamanitra raha tsy tonga ao rehefa tonga amin'ny tanàna io ianao ino tsy ny hoe zoara zany hoe raha dika famonjena famonjena de ndana ozy izy miazakazaka mandeha amin'ny tanàna io ianao fa tsy oravako izy Andriamanitra. Zay zany le famonjena zay le fikarakarana-Andriamanitra. De ndretsika Andriamanitra efa te hikarakara miankana antsika indray ho le izy de mila mangataka ny fanahy masina antsika. Ny tokony ataontsika zany atao famaranana de hoe mila mangataka ny fanahy masina antsika fa misy ny fanahy fitaridretrana. Misy fotoana ianao efa tokony handeha hivavaka, efa tokony handoalika hivavaka, efa tokony hamaky baiboly, efa tokony hamonjy fotoana ohatra hoe misy fotoana tokony vonjenao de eo ianao nitaridretra eo. Ireny rehetrarehetra reny de misy fanahy manapaka reny ry havana.
fahavalon'le ara-pananao, fahavalon'le fiainanao, tiany ianao mba ho sahirana, tiany ianao mba ho bloqué eo ny fiainanao, ary zay mahafaly ny devoly. Rehefa sahirana ianao, rehefa rava ny fiainanao, rehefa tratra ny fikorotanana ianao, miady ani tsy maintsy misy foana fa le fikorotanana, fanakorotanana sy le fanembatsembanany devoly zany, eo ny anisan'ny tena mampiena le fandrosoantsika ara-panana. Ka zay ny tena ataonao prisiako anao hoe mangatahany fanahy masina io no afaka anomeanao masom-panahy mahiratra, fanany fahamailona. Mailo mihitsy ianao ny zavatra rehetrarehetra zay atao, tena tonga de mailo. Ary zay ry avana ny tena zava-dehibe zay, fanany fahamailona zay, mailo amin'ny zavatra rehetra. Rehefa ianao mailo amin'ny zavatra rehetra de tena handeha foana zay zavatra rehetrarehetra ataonao, satria malina tsara ianao. Toetra ataon'ny Davida izy io, ndao nefa vakitsika ny Samuel voalohany 2:9-20. De namaly ny anankiray tamin'ny mpanomboka nanao hoe indy ny anankiray amin'ny zanaky Jese Betlehemita no hitako, mba hay mitendry sady lehilahy matanjaka sy mahery fo ary mpanafika, malina amin'ny zavatra atao, malina amin'ny zavatra atao sady tsara tarehy ary Jehova nomba azy. Malina amin'ny zavatra atao, zay rehefa amin'ny zavatra tena tokony ataontsika malina, mailo foana, mangataka amin'ny tompo masom-panahy mahiratra. Mba andeha tsara foana ny ara-panantsika, ny mandroso ny sitrako izy Andriamanitra, mba tonga ny ara-panantsika androso foana zany fa tsy emotra mihitsy. Indraindray tsika efa tokony andeha anao zavatra goavana be, tokony efa anao dinga andava be mihitsy amin'ny fanompona sy amin'ny fandraisana fanomezam-pahasoavana sy ataontsika fitombona ara-panahy, de zany eo zany atao voalohany foana tsika. Ary zay lazay ny Paoly any amin'ny Hébreu 4:1 fakio rehefa manam-potoana ianao fa voalaza hoe abidiny fotom-pampianarany Kristy, abidy. Zany hoe tsy mandingana zanatohatra faharoa mihitsy le kristianina, fa eo midingana voalohany foana. Tsy mety ny zay zavatra zay fa ilaina foana tsika manana masom-panahy mahiratra ary mandroso tsara amin'ny ara-panana. Zay zany dia mangataka amin'Andriamanitra moa tsika mba samy voatahiry amin'ny fahasoavana, mandroso tsara amin'ny fahasoavana. Ary raha miaino koa anao am'izao fotoana zao dia tiako ianao amprisihana, raha mbola tsy resy lahatra ny amin'ny batisa mihitsy ianao, efa mibebaka ihany, efa resy lahatra ihany, fa le batisa ohatra mampisalasala anao satria ianao vita batisa mbola kely ny ataontsika hoe tsy haiko zay tsy maharesy lahatra anao. Fa ny Baiboly dia miteny amin'ny Asan'ny Apôstôly 2:20 ny anaran'i Jesosy, ary ankehitriny inona no mampitarihidretra anao? Nitsangana dia aoka atao batisa ka ho sasana ho afaka amin'ny fahotanao ianao amin'ny fiantsoana ny anaran'ny Tompony. Inona no mampitarihidretra anao? Nitsangana ka aoka atao batisa ka ho sasana ho afaka amin'ny fahotanao ianao. Indray ny olona dia mitarihidretra. Baiboly dia miteny any Marka 16:16, Marka 5:20 fa zay mino sy atao batisa no vonjena. Tsy hoe mino fotsiny, raha mino fotsiny mantsy ianao dia mijanona kristianina tsotra eo, tsy makalago izy ny fitenenana. Zay efa mivavaka isaka lady maraina, zay efa mba manao asa soa, zay le hoe mino fotsiny, fa tsy zay le ilaina. Fa le formule leto dia zao hoe zay mino sy atao batisa égale voavonjy. Zay formule amin'ny lanitra raha te hiandova fiainana mandrakizay ianao, zay mino sy atao batisa no hovonjena. Ka tsy tokony hitarihidretra mihitsy ianao rehefa tena hoe nandona anao le torotenina hoe mamelombelona ny fanahinao, ny tenin'Andriamanitra ka mampirisika anao mihitsy hoe any anatsika any dia misy feo mifieritreretana tena malefaka, ary amin'ny alalan'izay ny tenenan'Andriamanitra, ny alalan'izay. Ary feo mifieritreretana io zay le hoe aleo enjehan'ny omby masika tsy hoe enjehan'ny eritreritra. Rehefa ianao enjehan'ny eritreritra io dia miteraka fanameloana any anatinao zay. Ary zay mahatonga hoe ny batisa dia fitadiavana fieritreretana tsara. Ianao zany rehefa vita batisa dia milamina ny sainao manana fieritreretana tsara ianao,
za zany eo raha maty dia tsy verytsony afa efa voasoratra any amin'ny boky ny fiainana any mianarako dia ho any an-danitra misotra makany an-danitra ny diako zay aza mitaridritra mihitsy fa na ny fitaridritrana dia alefany devoly amelezana ny olona mba hatonga azy tsy ho tonga ny tanjona iriny hitondra fandravana eo amin'ny fiainana ary amotika mihitsy ny lalana misokatra sy ny opportunité rehetra tokony eo aminy ny occasion rehetra tokony eo aminy tokony ho azony hanatsara ny fiainana dia lasa ravo zany rehefa mitaridritra ianao zay no natonga n'Andriamanitra naniraka anjely mihitsy eko moa dia azo lazaina ihany koa hoe zay mahatsara an'le hoe fampivavaka rehefa mifampivavaka ianao dia mihetsika mihitsy Andriamanitra miasa Andriamanitra lasa mamonjy amikery aniny olona anankiray zay hetsika mivavaka iny tahaka ny Joby tondra mbavaka ny sakaizany izy dia mihetsika amikery Andriamanitra mitaha ireo sakaizany Joby ireo sady mitaha ny Joby ihany koa dia ohatr'izay zany tsika mba hanapitsika ny hafa marina fa mety misy ny tena hoe kingy amin'ny ara-panahy dia misy ny hoe votsavotsy fa mba hanapitsika an'izy ireny dia ilaina zany tsika mitondra mbavaka an'izy ireny dia azadiny koa mitondra mbavaka ny toriteny zay alefa eto mba hikasika olona maro reny toriteny reny ny toriteny moa dia efa misy olona be dia be voakasika zao toriteny zao voninahitra ho an' Jesosy zay no mahatonga anahy tsy kivy fa mandefa foana fampahirezana satria be dia be olona tsy ampoizina voakasika ny tenin'Andriamanitra miasa ny tenin'Andriamanitra ampiasain'Andriamanitra ny teny tsy dia za loatra za dia mpanompo tsy mahasoa ary hiverina vovoka ihany indray andro any amin'ny andro tsy fantatra ho faty fa miteny zay toriana zany dia miasa mamonjy olona manafaka olona ary mitondra ny olona ho any amin'ny fiainana mandrakizay dia azadino ary manisy izay manodiditsika na mizara izao video zao mba hitany mba ahafantarany hafa famarinana ihany koa raha fitinina ny toriteny dia zao hoe mivavaha toero ny fanahy fitaridritrana mangataha masom-pana mahiritra avy amin'ny tompo ianao mba handroso tsara foana ny ara-pananao ahafahanao manao dingy andava amin'izao fanompoana an'Andriamanitra zao ahafahanao ianao nge rehefa mandroso tsara dia afaka manampy ny hafa fa ianao rehefa bloqué ahoana moa fomba ahafahanao manampy ny hafa ianao ary sahirana ianao ary tena ao anatin'ny ady mangotraka be tsy afaka manampy ny hafa nefa tena tiany Jesosy atao amintsika dia hoe tsika mandeha mba mandehana koa izy manaova toy izany tadidinao zay andiny soratra masina zay mandehana hozy Jesosy dia mba manaova toy izany keo hoy izy mantsain'ilay Samaritanina mila mandeha zany fiainantsika ara-panahy fa tsy mikatso tsy eo mizana-tohatra voalohany eo foana fa mila mandeha ary ny ahafahantsika mandroso ho any amin'ny zana-tohatra sy ny rihana manaraka dia mila mandresy ny fanahy fitaridritrana io tsika zay zany fa dia tahin'Andriamanitra daholontsika tsirairay avy manaraka indray tsika mbola eo aneto indray raha mbola tsy miverina eny amin'ny raolanitra Jesosy raha mbola tahinika matanjaka sy mateza tahin'Andriamanitra daholontompo